Nandalo teto Madagasikara ilay manam-pahaizana manokana mpampiofana ofisial teknika nizarany tsaika efa nihoaniny ofisial teknika malagasy andeha hatrano arahantsika nitadim-bavao anisy Norbert Kotomalala. Tsara taranjalomanina ilay antsoina hoe ofisiel teknika maherin'ny 30 avy amin'ireo likipahatra rehetra manerana Madagasikara no nahazo fifanana avy amin'ilay manam-pahaizana manokana avy amin'ny fihinanana federasiona iraisam-pirenena. On a vu, on a passé un examen et les résultats étaient très bons pour tout le monde. Le niveau est très bon et c'est intéressant de voir qu'il y a des jeunes, des nouveaux officiels, des officiels expérimentés. On a fait des tests au bord de la piscine, des exercices pratiques et on voit que les gens ils connaissent le règlement et ils l'appliquent. Donc après il faut progresser, mais en tout cas le niveau est bon. C'est ça qui est bien. Et la suite de ce formation-là pour les Malgaches? Ben, la suite pour les gens qui ont participé, pour eux-mêmes, c'est de continuer à officier sur des compétitions nationales, des compétitions internationales peut-être, mais c'est aussi, quand ils rentrent dans leur club, quand ils rentrent dans leur région, de former à leur tour, de former les parents, les officiels, les entraîneurs, les nageurs. Il faut transmettre l'information qu'on a passée pendant 4 jours. Ça va être bien un officiel technique à Malakasy, une façon de faire un fan à Naïso, une dindra à Moutouakat, qu'on l'a l'on nous s'y ou une rématoura Safrafidi, Naïvou, dans les techniques nationales. Manana Faisan Sik, un bon coup, il y a un test à Napalov, un autre plus fan. Ni Zavata Toué, Tena Singana, Télaï Fitaïsan, ou un psychiatre retraité à ton attente Luman. Ray Amandreny, Mpilomano, ny ofisiely teknika, ny entraîneur dia tokony afehany izay atao hoe règlement teknika na règlement natation izay izany mba tsy hisian'ny atao hoe fioaram-pify ary hisian'ny koa fandrosoana bebe kokoa any amin'ny mpilomano. Andray an'ny jeu de ville tsika amin'ny heritaona dia santatra izany nataon'ny fédération natomboka tamin'ny ofisiely teknika amin'ny ray volantsika anao indray ny entraîneur expert-n'ny entraîneur indray no avy eo a dia amin'ny manaraka izany dia ny atleta indray a no fanina mba andraisana an'izany lalaon'ny nosy izany. Aiza ho aiza kosa ny atao hoe fandaharam-potoanan'ny fédérationna zany raha ny lafin'ny faninanana sy izay fampifanana izay a efa misokatra hisokatra ny taompilomanosana. Efa misokatra tokoa ny taompilomanosana efa hivoaka amin'ny herinandro ny calendrier-n'ny fédération. Misy ihany moa ny fisalasalana teo amin'ny fanatotosana izany calendrier izany satria dia saika ny andrasana ny datin'ny jeu de ville izany mba hahafahana manao sélection finale, manao atao hoe testa finale ho an'ireo mpilomano ny ray anjara amin'izany. Atreto nefa dia mbola tsy heno izay datin'ny jeu de ville izay a dia anao ny calendrier mahazatra anazy ihany izany ny fédération amin'ny titopilalovana 2022-2023 ity. Araka ny fanazavana no meno detenina dia iovaendrika ny fandrafetana ny ekipa pirenena fa tsy hijanona intsony amin'ny testa de classement isaky ny alavirana nataon'ny mpilomano araka ny fotoana vita no iantsona azy ao anaty ekipa pirenena. Raha ampitsitolakandro no hiatrika ny lalaomandroso amin'ny Gabon ny barea eo amin'ny fifantsanana ho an'ny kanina vonina tanteraka ny barean'ny Madagasikara amin'izany tatim-bavao Norbert Kotomalala. Mametraka ho zava-dehibe ny lalaomandroso hionana amin'ny pantera any Gabon etsy amin'ny kianjany Mahamasina raha ampitsolahady 23 oktobra. Lalao izay tafiditra amin'ny fidinana faharoa ny fanitsanany kanina sela teo amin'ny fidinana voalohany tsy ny zanakely malagasy dia manana fanindrina ny andingana ny Gabon indray ahafahana miakatra eo amin'ny fidinana fahatelo. Efa tamin'ny fiandohan'ny herinandro iny no nivondrina sy nanomantena ireo mpilalao teto an-toerana niaraka tamin'ny mpanazatra Rabearso herimanitra na herbe sy ny ekipa teknikany. Nitalasalasa teo kosa no nikiadana teto tanindrazany ireo mpilalao mila ravinahitra ny velany niaraka tamin'ny mpanazatra mpanampy Joan Paul. Tsy isan'ireo mpilalao tonga tamin'izany ilay lohalaharan'ny Olympique de Marseille sy asaia efatra amin'ny fionana tamin'ny seselona moa ny tsy tonga namaly ny antson'ny ekipa pirenena malagasy ity mpilalao ity
akoatra dia efa tonga ihany koa eladari avy any CSL mbola anaty nipitsodinina faharoan'ny fanontsanan-kanina io ka mananjotsy amotsitra ny mpilalao ndre kloba tsirairay na eo aza izany tsy fahatokavan'izany dia efa nijery vahaolana amin'ny mpilalao asolo ny toeran'ireo mpilalao roa ireo ny teknisianina malagasy tanjony ny baria iventora ny andresin'ny mpantera amin'ny lalao mandroso etsy mahamasina io marinina fa ny 28 oktobra no anaovana ny lalao miverina any Gabon. Izany indray ary ny fampalalam-baovao antsika tamin'n'ity hariva ity hisaorana trano ianao manaraka izany hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray. Salon International de l'Habitat, 24e édition. Nanolotra anao teo ny vaovao.